Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana indray no anolorana anao vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro ary amin'ity anio ity. Ao anatin'izay dia tsara ny manamarika fa ny fiverenan'ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy noho ny fandalivan'ny rindrin-drahona tatsimon'ny Nosy no misongadina amin'ity faramparan'ny herinandro ity, izany hoe raha ny marimarina kokoa dia ny zoma sy ny sabotsy. Ao anatin'izay ihany koa ary dia Misy izany ny filazana aloha fampitandremana mahakasika ny habetsahan'ny rotsak'orana. Ho an'ny faritra sasantsasany aty amin'ny afovoan-tany dia tsy hisy izany fa raha ho an'ny zoma manokana izao dia tombantombanana ho betsaka ny rotsak'orana, mety hatratra 40 ka hatramin'ny 80 milimetatra ao anatin'ny 24 ora ho an'ny Analamanga, ny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra sy Haute Matsiatra iny. Toraka izany ihany koa dia mbola mitohy izany ny sabotsy. Ary somary miitatra kely aty amin'ny Alaotra Mangoro sy Vatovavy ny farany avaratry ny atsimo atsinanana aty. Ao anatin'izay ihany koa dia tsara manamarika ihany koa izany fa hihena misy fidinana misongadina ny maripana ambony raha ho an'ny faritra atsimo andrefana ao anatin'izay orana izay. Ho an'ny teretry ny andro, amin'ny ankapobeny kosa indray ho an'ny rahampitso maraina dia misy sisan'orona tandrifin-drahona aloha aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy manontolo, somary miditra kely aty amin'ny morontsiraky ny Melaky sy Menabe aty fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa dia ny oram-baratra no misy aty amin'ny andrefan'ny nosy manontolo. Atsimon'ny Nosy manontolo, rehetrarehetra iny aty amin'ny ampovoan-tany manontolo. Ny aty amin'ny Analamanga kosa dia somary maina amin'ny ankapobeny fa ny alina no misy tandrifin-drahona. Misy orana tandrifin-drahona mety harankotroka ihany koa aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy. Maina araka izany ny avaratra atsinanana, Alaotra Mangoro sy aty amin'ny ampovoany atsinanan'ny Nosy aty. Tombatombana ho an'ny maripana rahampitso dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka atsinanana, somary misongadina izany aty amin'ny Taolagnaro aty ny hafanana ary dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny tendrony avaratra moa no mafana indrindra 37 degré celsius. Ho an'ny zoma ary araka ny nambarantsika teo dia misy izany ny orana oram-baratra amin'ny ankapobeny. Ho an'ny faritra maro manerana ny nosy ankoatra ny aty amin'ny faritra Sava sy Ambatosoa sy Analanjirofo no somary maimaina. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny zoma dia misongadina ny fidinana hozy tsika teo aty amin'ny atsimo andrefana satria dia tombanana hidina hatramin'ny 25 degré celsius ny mafana indrindra. Ny afovoan-tany manodidina 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius. Any amin'ny tendrony avaratra hatrany no mafana indrindra 36 degré celsius. Ambarantsika ny toetry ny andro ho an'ny sabotsy kosa indray dia mitohy ny orana ho an'ny Madagasikara manontolo. Ankoatra ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana Androy ary aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra Anosy aty. Ny maripana ho an'ny sabotsy manodidina ny 25 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 32, manodidina ny 27 ny morontsiraka andrefana, any amin'ny tendrony avaratra hatrany aloha mafana indrindra 36 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.